Taranja tenis intaterana ha tereny amin'ny Marilixa teny Ambodratrimo ny lalao famaranana fidinana tompon-daka ny ligina nalamanga eo amin'ny taranja tenis ho an'ny sokajy veteran sy ny sokajy isandriny izany nanomboka teo amin'ny rovolona teo ny fananana ary natambatra teny Ambodratrimo ny famaranana tamin'ity androany ity. Taranja tenisy ny farana androany ny fidinana tompon-daka ny ligina nalamanga ho an'ny dingana voalohany ka ho an'ny sokajy veteran sy ny sokajy zandriny no nanomboka izany dingana voalohany zany izay ny farana tamin'ity androany ity. Araka ny nambaran'ny Rina Ravoniandro filohan'ny ligina nalamanga dia tratra ny tanjona raha ho an'ity dingana voalohany ity. Ny zavatra tena nisongadina aloha zany tamin'ity etapany voalohany dingana voalohany izy ity satria fidinana tompon-daka nalamanga amin'ny jeune sy veteran fa mbola ho avy ny toute catégorie manomboka amin'ny herinandro dia ny tena anisan'ny miavaka aloha zany raha ho an'ny mpilalao dia tena hita mihitsy hoe efa mivoatra tanteraka ilay mpilalao eto nalamanga ary efa tsy misy intsony ny finalina mora azo fa tena miady be daholo ny baolina rehetra tamin'ity ary ny anankiray anisany mampiavaka ihany koa zany dia misy ny tablo misy zany ny tablo lehibe izay tablo nanaovana championnat nalamanga fa ho an'ny resy koa dia misy ny tablo de consolation zany hoe nisy tablo miemotra zany dia irenyla miemotra reny koa zany a mbola nisy ay misy baolina be foana zany a na dia efa tafiditra ao anatin'ilay tablo ny resy ary izy inona ny azo lazaina hoe tombony nampanaovana n'ilay fananana somary lavalava efa tsy ohatra ny nahazatra taloha hoe herinandro ray na ohatra ny zavatra tsikaritra eto amin'ny faritra nalamanga efa mifankalaza daholo ny mpilalao dia ny anisan'ny tena tanjona tamin'nyity indray mandeha ity zany a dia ny ampisiny ilay fifananana lavalava kokoa betsabetsaka kokoa hatramin'izay zany raha voaresy ianao dia mihitsana dia tsy misy tsony dia ny zana zany tamin'ity na resy ary ianao dia mbola manao foana manao foana manao foana mandrava-tena hoe resy tanteraka mihitsy a zay ianao vao mijanona tsy hoe polina ilay izy a fa tena eliminatoire directa foana ilay izy fa misy zany ny tablo miempotra ny filazany mpanao tenisy azy moa zany hoe tablo miempotra dia misy ny tablo mandroso makany amin'ilay la mainidro zany makany amin'ilay mandresy foana dia zay zany ny anisan'ny tena angeza be tamin'ity zany a lay nanaovana an'ilay izy a mba ho betsaka ny matra mba hibetsaka la olona kizy zay tsy mifaninana hatramin'izay tsy mety mifandona lasany tafandona ao anatin'ilay tablo satria va ngeza be ilay tablo. Toy izao ary ireo ampahana vokatra tonga eto ampelatanana nandritra ity famaranana natao androany ity. Eo amin'ny sokajy veteran 3e série lehilahy dia Samsodinina Alain no vahositro tompon-daka rehefa nanefa ny tangy ihany fao tamin'ny seta roa noatra enina noatra enina noatra. Teo amin'ny veteran premiere série homme ihany koa dia Iarovony Andriana Fetra nandresy Anitsy Aliva Rajaobelona tamin'ny seta roa noatra enina noatra enina no telo. Teo amin'ny latsaky ny roa ambin'ny folo taona ho an'ny sokajy zazavavy dia Maoly Razaka Niaina nandresy ny Miotso Rasendra tamin'ny seta roa noatra enina no efatra enina no telo. Ary teo amin'ny veteran 3e série dia zazavavy vehivavy io Raga Julia no nandrombaka ny Amboara rehefa nandresy ny Razafindrabe tamin'ny seta roa noatra enina no telo enina no roa. Ary teo amin'ny veteran 4e série lehilahy dia Rasofolofondrainy Be Ravo no vosotro tompon-daka rehefa nandresy any Raoelinarivo Karenina tamin'ny seta roa no oatra enina no roa enina no oatra.